noho izao ankehitriny ny toetoetry ny faritra vatovavy fitovinany lalovany lalam-pirenena faharoambin'ny folo mipaka any Tsimotsinanana kahatra ny Taolagnaro. Mbola rakotra ala mikitroka ity faritra ity tany amin'ny taona 770. Ankehitriny dia efa manify dia manify ny ala, vokatry ny fikapana hazo sy ny doro-tanety ary ny tavy. Miareraka sy miasimba ny nofotany noho ny fomba famboly tsy voahevitra, nefa ny isa sy ny hakitriky ny mponina dia mitombo faran'izay haingana. Ratsy ny vokatra, mahantra ny mponina, manangasanga sady efa mihatra maraina mihitsy ny tsy fampian-tsakafo izay efa manakaiky ny kere. Manampitrotraka ny loza voajanahary mamely isan-taona sy ny fiantraikany fiovaovan'ny toetrandro. Satria dia faritra Simasakana moa dia hita marina fa tena iazadetsika fiovaovan'ny toetrandro. Ka dia rehefa misy ny fiovaovan'ny toetrandro zany dia mazava ho azy fa dia voaelingely ny famokarasika. En moyenne, contesterait 2000 mm de pluie par an. Amin'izao fotoana izao tsisy efa tsy 1500 na latsaka izy sisa aty. Ary ny tena gravy dia misy sécheresse aty. Izany dia mampitandrina fa raha mbola mitoy izao dia mety ho sola toa ny tampoketsa any amin'ny lalam-pirenena fahefatra ivadovavy fitovinany sy Tsimotsinanana ao aoriana kely ao. Ny vahaolana dia ny fambolena maharitra na ny agroekôlôjia izay apariaky ny GSDM amin'ny alalan'ny tetikasa papam, hiarovana ny faritra tsy ho lasa tany hay na désert ary hialana amin'ny fantrana sy ny tsy fampian-tsakafo. Noho izany dia nanokana 2 andro ho an'ny agroekôlôjia teto Farafangana ny GSDM sy ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono sy ireo mpiray ombonantoka toy ny efa natao tany Antsirabe. Nasongadina manokana ny fambolena maharitra sy ny fanavaozana momba azy hifanaraka amin'ny zava-misy iainana aty amin'ny faritra, ao koa ny fambolem-kazo. Ny andro voalohany dia fitsidihana tany an-tsaha, nanehoana ny asa sy ny teknika ary ny zava-bitan'ny GSDM sy ireo mpiray ombonantoka aty amin'ny faritra. Toerana 4 atao amin'ny commune Vohimasy no notsidihina dia ny manodidina ny commune i Mahasoarivo, i Bekaraoka ary i Andraina. Ny agroekôlôjia dia fitambarana teknika fambolena mahomby ho an'ny famokarana maharitra. Izany hoe misy karazana teknika maro zany voizina ao anatin'izany agroekôlôjia izany, ary izy io dia tokony ho adapté amin'ny faritra izay hiasana. Ny mponina aty amin'ny tapany Tsimotsinanana nosy dia mivelona amin'ny voly fihinana toy ny vary, ny mangahazo na kaja, ny bokala na vomanga ary ny oviala. Eo koa ny voly fanondrana toy ny kafe sy ny dipoavatra izay efa nisy tany amin'ny fiandohan'ny taonjato faharoapolo. Ny jirofo sy ny lavanilina kosa dia tonga tato rindrina. Saingy ny olana dia mihalany tsiro ny tany. Tsy mahavita ny fiainan'ny mponina amin'ny andavanandro intsony ny voly fihinana. Nefa ny voly fanondrana dia maharitra ela be vao mamokatra hahasoam-bola, ary ny kafe izay nahazatra hatrizay dia efa mikrosofahana satria miasimba ny tany. Manaraka izany dia fototra kafe efantitra no mbola iveloman'ny mponina, fa tsy dimba nisy nanolo na nanavaon'ny voly kafe ny taranaka taty aoriana. Ny nasongadina tamin'ny fitsidihana ifotony dia ny fanapariahana ny basket compost izay mampivady ny voly fihinana sy ny voly fanondrana. Ohatra ny eto amin'ny sasekoly eto Andraina. Aseho eto ny fanaovana lavaka basket compost, asiana zezika ary ambolena ao anaty basket compost ny kaja na mangahazo. Rehefa miakatra ny kaja afaka herintaona dia ambolena amin'ilay lavaka basket compost izay efa masaky ny zezika ny voly fanondrana toy ny kafe na ny lavanila na ny dipoavatra. Hajaina ny elanelana ka izay lavaka basket compost voadingana dia mbola ambolena kaja, ny sisa ambolena voly fanondrana izay nosafidiana. Volena akondro eny antenatenany eny satria mila alokaloka ny kafe sy ny lavanila ary ny dipoavatra, ka mandra-pamoa ny voly fanondrana izay miandry taona maromaro dia efa mba eo ny voly kaja sy ny akondro na voly fihinana hafa mahavonjy ny fiainana andavanandro. Vokatra be sady tsara ny kaja ambolena amin'ny basket compost. Avo 2 na 3 heny amin'ny voly mahazatra ny kajaha atao basket compost. Mamerina sy manatsara ny tsirony tany ny basket compost, ka maroroka ny kafe ambolena anaty basket compost sady tsara ny vokatra. Rehefa maniry 2 taona eo ny kafe dia rakofana arasis ny tany kafe. Ny arasis dia karazana légumineuse fanao voly rakotra.
mitana hamandona sady mahalonaka ny tany ary tsy miavaka fe intsony rehefa rakotra arasisy ny tany. Raha misy lampy ny tanimboly dia volena mananasy atao mitandahatra manaraka ny tsipimira abo na courbe de niveau. Ny mananasy dia azoana voany hohanina sady mitovitovy fiasa amin'ny taretra miaro ny nofo tany. Ny jirofo koa dia ampifadiana amin'ny volo hafa, ohatra ny tany jirofony Ernest. Tany lava volo izy ity taloha, saingy lasa manta noho ny tenina izay nandrakotra azy ka nilaozany Ernest. Noho izany dia norakofana brakaria toy ny efa natao tamin'ny andro nitetikasa BVPI ny tanin'ny Ernest ka maty ho azy ny tenina. Mahalonaka sady miaro nofo tany ny brakaria ary mahatanty afo raha misy torotanety sady vilona be otrikaina ho an'ny omby. Misy koa fanandramana ny volo rakotra stylosantès sy ny mokona. Ampifandimbiasina amin'ny volo-kaja, tsako, tsaramaso na voanemba ny brakaria ahafahan'ny tany miala sasatra mandra-pahalehibe ny jirofo. Efa heverina koa ny fambolena ananambo atao mifanelanelana amin'ny jirofo. Tsara noho ny jirofo mahazatra ireto jirofo aty atsimo atsinanana ireto satria ambolena amin'ny basket compost ka malaky be. Afaka 5 taona dia fa azona vokatra, nefa ny jirofo mahazatra 7 taona vao mamoa. Karazam-boly faharoa atao amin'ny basket compost ny bokala na vomanga aseho eto Mahazoarivo, toy ny fanao amin'ny kaja sy ny oviala, iarahana amin'ny opérateur d'appui papam aty amin'ny faritra atsimo atsinanana izay pray ombonantoka amin'ny GSTM. Ampivadiana amin'ny volo fanondrana koa ny volo bokala, ka rehefa masaka ny tany dia atsatoka amin'ny basket compost araka ny elanelana efa voafaritra ny volo maharitra toy ny kafe na lavanila na dipoavatra. Ny volo bokala mitohy hatrany. Ity karazana bokala ity antsoin'ny olona sasany hoe vomanga karaoty dia vomanga malaky, nampidiriny GSTM aty atsimo atsinanana. 3 volana izy ity dia efa vokatra ary vaventy be, mamy sady be otrikaina vitamine A izay mampahazo aina sady mampatanjaka ny ankizy tia misakafo. Azo ambolena mandavataona ny bokala karaoty raha vao misy hamandona. Voavaha miandalana ny olana tsy fampitsakafo ka tena nankasitrahan'ny mponina aty atsimo atsinanana ny fampidirana ity bokala karaoty ity. Tena mety aminay fambolena anazy satria tena mety anay aminazy zao tena mahazo vola izy, tena mahazo vokatry sady voky. Tsy mahita mosary. Tsy mahita mosary. Mandritry ny enim-bolana izy afaka mangady an'io foana. Misy zany le sécurité alimentaire dia misy ihany koa le rendement ambony be. Raha ny any amin'ny Agri-Sud zao raha ny refesina tamin'ny voalohany hoe eo amin'ny tokony eo amin'ny 9 taonina eo le teknika nentim-paharazana. Amin'izao fotoana izao tsika any amin'ny 25 taonina l'hektara zany ny vomanga. Ohatr'izay ihany koa ny mangahazo izay foto-tsakafon'ny olona aty. Dia raha io zany resantsika le mangahazo ohatra 9 taonina tany hoany ny vinavina nomen'ny dia raha EP aty sy ny hita hoe amin'ny traditionnel amintsika amin'ny teny zao zany izy efa 35 taonina 900. Mba hampitombo ny vokatra dia ampianarina ny mponina ny fanatsarana ny tsirony tany. Dia fitantanana fahalonan'ny tany zany le volo rakotra koa anisany mahalonaka ny tany satria le volo misintona azoty eny amin'ny rivotra no ambolena fa eo koa ny fanaovana ny zezika ranony na le hoe engrais liquide anisany tena nety koa zany taty eo ihany koa ny fanaovana compost ary ny tena zava-dehibe dia ny fanatsarana ny valan'omby. Fomba tsy nahazatra ny mponina aty atsimo atsinanana izany hoe manamboatra zezika izany ka naseho tamin'ity andro voalohany ity ny fomba fanaovana karazana compost toy ny compost ranony. Ao koa ny fomba famafazana anana na voankazo ambony talantalana. Aseho azy ireo koa ny valanombo no hatsaraina, natao hahasalaman'ny biby ary hahazoana zezika tsara sady ampy. Asiana tafo ny valanomby ary atao mafy, lalorana simenitra ny fanambaniny mba tsy hifangaro amin'ny tany ny tainomby. Fanavaozana lehibe aty atsimo atsinanana ity fanaovana fahitromby hatsaraina ity. Simenitra rock-tapo no mentetika asa azy ireo dia nahavitany ity valanomby tsara voatra ity. Rehefa mahita ohatra azo tsapahin-tanana toy izao ny mponina dia miova ny fomba fisainana sy ny fomba fiasa
ka maro nefa nanamboatra fahitrombo mitafo ary tsy kivy ry zareo fa miezaka sady mikasa hampitombony omby eo ampelantanany na dia eo aza indraindray mihetraketraky ny dahalo. Mavitrika mandray fanavaozana ny mponina, somary manano sarotra nefa ny famatsirany masom-boly sy ny fitaovana. Ka ireo mpiray ombin'antoka toy ny Intered izay misehatra amina komuna 310 ato amin'ny distrikany Farafangana nanomboka tamin'ny taona 314 dia mametraka toeram-pamatsiana masom-boly sy fitaovam-pambolena ary fiompiana eto Vohimasy. Zesika vidinao any amin'ny 40 km any amin'ny Farafangana ville zany. Dia be kokoa zany le vidin'ny sarandalana alohany noho le vidin'ny zesika ao ataony. Zay zavatra zany no natonga anay tetika asa Intered zay nanao hoe maninona moa raha tena atao ena toerana mihitsy toeram-pivarotana am'izay zany le olona mba tsy mandofo re le vola ao alohany ataony frais zany afaka vidin'ny zesika mba ho bebe ny zesika ampiasaina. Ny zava-dehibe faharoa nasongadina tamin'ny 2 andro ny fambolena maharitra dia ny fambolekazo, hamerenana ny faritra sy ny tanety izay efa miasola mba ho maitso indray sady hanatsarana ny tsirony tany. Nosafidiana manokana ny hazo akasia napariakin'izy SDM taty nanomboka tamin'ny taona 2014 tamin'ny alalan'ny tetikasa manitatra voalohany ka eto Bekaraoka no nampisehoana ny fomba fikarakarana azy. Navohitra tamin'ny fitsidiana ny famoronan'ny mponina amin'ny fanaovana tanjanakazo. Lafo ny plastika sady sarotra tadiavina aty an-tany lavitra tanan-dehibe ka ny volo na bambo no ampiasain'ny mponina hamafasana ny voan'ny hazo. Maro ny tombontsoa azo amin'izany. Zava-misy sady betsaka ety an-toerana no ampiasaina ary tsy mila didiana toy ny plastika ny volo rehefa mamboly hazo fa tonga dia tsatoka dia levina miandalana any anaty tany izy. Raha somary miadam-pitombo ny akasia any vakinankaratra, aty atsimo atsinanana kosa dia tena maroroka be ny akasia ary ny orana sy ny tafio-drivotra mba amin'ny afo izay heverina fa hampandrava zavatra dia vao mainka koa manapariaka ny voany haingana be ka maniry eny rehetra eny. Noho izany, rehefa maty ny afo izay nandoro ny tanety dia mitsimoka daholo ny voan'ny hazo akasia izay naparitaky ny afo sy ny rivotra sy ny voan'ireo hazo zanatany izay sisa tavela ary maroroka be ny fitombony ka lasa hazo mitoroboka ary zary ala matevina. Hazo ngeza be izy ty mahasoa légumineuse aloha izy ty voalohany indrindra manatsara ny tany ary azo ampiasaina amin'ny compost ny raviny tena ilain'ny mpamokatra tantely mihitsy izy ty satria mitangorona be ary ny zava-dehibe amin'izy ty dia miparitaka ho azy izy rehefa misy cyclone indrindra ny faritra mando ohatr'izao ka aty amin'itony ty faritra ty zany tena problème ty le na dia faritra mando izy ny doro tanety sy ny tavy indrindra efa mila ho tapitra daholo mihitsy ny azo aty. Noho ny akasia karazana légumineuse sady mahalonaka ny tany dia vetivety foana dia mameno ny tanety sy ny vohitra ny akasia. Mihamasaka ny tany ka mipoitra ho azy sady maniry ary mahazo aina indray ireo karazan-kazo tranainy na hazo zanatany izay efa tsy pozipozy na efa saika lany tamingana mihitsy aza vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny asan'ny olombelona. Anisan'izany ny ravinala sy ny grevia. Noho izany dia fomba iray hamerenana haingana ny ala tranainy tovona ny ala vaovao ny fambolena akasia. Misinda miandalana noho izany ilay ahia hoe mety ho lasa tany hay na dia izay raha ny faritra. Ohatra ireto tanety aty Farahony manamorona ny lalam-pirenena faharombiny folo. Toy izao izy ty tany amin'ny taona 7 nambolena akasia voalohany. Lasa ala mikitroka izy sy ny manodidina azy ankehitriny. Dia araky ny hitanareo na efa tena lasa forêt dense mihitsy ny izy ty. Ny antony maha forêt dense azy le espèce hafa zay natao teto disparaître rehefa ity le akasia manzeo amin'ity no ary miparitaka ho azy. Rehefa misy cyclone dia io voany io ty voany ty aparitaky ny cyclone hitanareo le voany fa formé tsara ohatran'izao dia miparitaka ho azy izy ty ary zay mampiverina ny ala. Izay ny fitsidiana. Ny andro faharoa dia nanaovana atrikasa tato amin'ny paroasy katolika eto Farafangana.
Tafavory-tato daholo ireo mpiantsehatra amin'ny fambolena maharitra sy ireo mpiray ombon'antoka, ny mponina sy ny teknisianina, namelabelatra sy ny ady hevitra, namosaka ny olana sy ny paikady hanapariana ny fambolena maharitra ary hitondra vahaolana ho an'ny tapany atsimo atsinanany nosy. Nalefa nandritra ny atrikasa ny horonan-tsary 3D momba ny fampiarana ny agroekôlôjia any an-tsekoly, ka liana dia liana amin'ny zavatsoa entiny agroekôlôjia ny mpandray anjara sy ny tompona andraikitra ary ny mponina aty an-toerana. Novisavisaina nandritra ity atrikasa ity ireo harena voajanahary ary ny fomba hikolona sy hitrandrahana azy ho enti mampandroso ny tapany atsimo atsinanany nosy. Azo atao tsara ny mampiroporopo ny dipoavatra, ny kanelina, ny lavanila, ny jirofo, ny kafe, ny letisia, ny tantely, ny hazo na zava-maniry fakana titimanitra sy lohamenaka mba ho tonga loharanom-bola ho an'mponina eo anilan'ny volo-fihinana izay miantoka ny fiainana andavanandro. Izany rehetra izany nefa dia miankina amin'ny fikajena ny ala sy ny tontolo iainana ary ny zava-mananaina aty an-toerana. Ny vokatra taty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana izay atao efa tao anatin'ny efa taona satria niara-ny atomboka tamin'ny tetikasa tamin'ny taona 2024 dia raha nisy izany tamin'ny voalohany mety atsointsika hoe vitsivitsy fa nahita ny vokatra ary betsaka ireo izay resy lahatra ary vonona ny sitraka sy anatanteraka an'izay pratika agroekôlôjika izay mba ho fanatsarana ny vokatra ary koa indrindrindrindra hanatsarana an'ilay tanjona ny tetikasa hoe ho fampiroboana ny fidiram-bolan'ireo tatsaha. Izay tena tanjona lehibe entiny miatrika ny fiainany moa izany ilay izy. Dia amin'izao fotoana izao aty amin'ny efa mamaraparana ny tetikasa izao ho an'ny Atsimo Atsinanana manokana dia efa ho aty amin'ny 20 hatramin'ny 700 aty ireo tatsaha izay efa nahita vokatra tao anatin'izy io ary efa azo atao efa kesy dia ho tratra ny tanjona ka ny rarina moa dia tena ho tratra 100% mba ho fampantsiona izay tontolo ambanivohitra. Fanamafisana ny ezaka efa natao tato anatin'ny taona maromaro ny roa andro ny agroekôlôjia teto Farafangana. Efa hita soratra ny fiovana na eo amin'ny fomba fiasan'ny mponina izany na eo amin'ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny. Ka raha tsy nandalo tamin'ity faritra ity ianao tato anatin'ny fotoana lavalava dia ho gaga fa rakotra akasia sy karazan-kazo zanatany niverina amin'ny laoniny ilay tanetongazana amin'ny toerana sasany izay hitanao tany amin'ny 10 taona lasa.